Madagascar, évolution immobilière, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Un avenir sûr avec MEI et le JT. Bicom, notre compétence à votre service. IGEO Technologies Avlind, Nyarakamni Bicom Massine le JT. Tanasi Reality, la qualité à petit prix. Yedo fanaka manarapenitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Ny vavao misoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny logité. Vao mandray anao dia ty. Pour une formation habilité, Tesmia. Faux présente. Alatsana ny fasivy amin'ny 20 ny volana septambra faly manatra ny araba ho anao izay mijery anay sy any an-tokantrano amin'izao takariva izao manaona ihany koa sonia Merabanao Jerry dia merabantsika ny tranoko ary manasanao andaraka ny fampalalam-bavoatra amin'ny farany Ho avy eo ny vahintsika ao anatin'ny tapany faharoa ary anarantsika ihany koa ireo zanam-pandarana izay efa fantatra ao fa ao anatin'ny tapany voalohany kosa no anarantsika ny aktu Na dia teo aza ny fanambarana izay nataon'ny filoham-pirenena mitohy hatrany sy ny delestage mbola tsikaritra izany androany. Fitaovana simba sy fatsiantoka avoroeny, fotoana very izany rehetra izany no fiantraika ny fahatapahan'ny herinaratra ny fanesesina ao teo amin'ireo mponina malagasy amin'izao fotoana izao. Ny tsifisiny ny fampilazana mialoha ny fahatapahana mba ahafahan'izy ireo miomana no tena mampimenimena ny ankamaroan'ny mponina amin'izao fotoana izao. Nambaran'ireo mpanjifa ihany koa ankilan'izay fa na eo aza izay fahatapahana sesilana izay dia tsy hitataratra amin'ny fiainan'ny faktioranjiro isan bolana izany fanadiadiana vetrany Ny aina tao anatin'ny fahatapahan-jiro matetika ny faritra Antananarivo renivohitra sy ny manodidina tato anatin'ny herinandro izay misy fatrakany amin'ny mponina nefa izany indrindra amin'ny asa fanaony amin'ny andavanandro fa tsy antoka no sedran'ireo olona sasany manao ireo asa izay miankina tanteraka amin'ny herinaratra anisan'izany ireo cyber mpanao volo sy ireo mpivarotra mpampiasa vata fampangatsiahana ambonin'izany ireo orinasa samihafa raha nambaran'ireo mponina misedran'ny fahatapahan-jiro matetika dia tsy vitany tapaka fotsiny ny jiro fa tsy miverina vetivety koa izany manodidina ny adiny iray ka hatramin'ny tapakandro iray manontolo mihitsy vao miverina ny herinaratra ho hiatrany izy ireo manoloana izany dia mitarain'ireo olona ireo fa mitarika ny fahasimban'ireo fitaovana ampiasain'izy ireo ny fahatapahan'ny herinaratra matetika loatra indrindra fa miankina tanteraka amin'izany herinaratra izany ny fidiram-bolany Indraindray mipôsina simba na ny ferany simba satria mandeha ho azy dia mandeha ilay izy dia tonga dia tapaka ho azy dia indraindray tonga dia maty ho azy fotsiny ilay izy nefa izany a misy menimenina rehefa izy ao anatin'ilay asa mihitsy izany izy rehefa ao anatiny ohatra hoe manao recherche izy a dia rehefa izy anatin'ilay concentration be iny izy ny tapaka ho azy ny jiro a dia lasa menimenina zareo hoe ao nazon'la zay mantsy mbola tsy mampiasa tena onduler zany dia tapaka tampoka ny jiro dia ho anty ramatoa ity dia miaina mihitsy ho izy ireo mpanjifa tonga manao volo eo aminy noho ny fahatapahan-jiro matetika ray a misy fitaovana simba ihany zany andray hoe amin'ny coupure na courant tapaka rapide be zany dia indray misy efialay masina tonga dia maty ilay masina nenay zao a tena sahirana be satria ohatra zao zay miskiry dia tsy vita hatramin'ny farana izy dia tonga dia tapaka izy tsy afaka miandro nefa fa misy fotoana vonjery soatra zany dia manjary sarotra be anay ohatra hoe andeha aka volafeno anazy ohatra zany dia na eo aza nefa ny fahatapahan'ny herinaratra amin'izao dia nilaza ireo mpanjifa fa tao tsy hitataratra amin'ny fakturan'ny jirama ny fiainan'ny vidin-jiro vao maiara ho hiatrany izy ireo miamitombo izany fa mbola mahakasika hatrany ny lafim-baovao iny dia tsy misy afaka anakana ny filoham-pirenena anao fanadiadiana momba ny orinasa jirama hoy ireo mpiasa avy eo anivon'ity orinasa ity atreto anefa dia tsy mbola naheny vaovao ireo mpiasa na raha oviana no anatanterahany izany fanadiadiana izany tsy mbola fantatra ihany koa atreto hoe iza no anatanteraka io fanadiadiana io fanadiadiana vetrany herinandro izao tapaka isan'andro ny jiro amin'ny faritra maro eto Antananarivo ary hatrany amin'ny faritany mihitsy
raha ny voalazan'ireo teknisiana eo amin'ny jirama dia ny tsy fampian'ny solika manodina ny milina mpamatserinaratra no olana hatramin'ny faran'ity volana ity no aretan'ny fahatapahana ary ora telo isaky ny tapaka no mitranga farafahakeliny izay misy mihoatra izany amin'ny faritra sasany raha nanontaniana momba izany ny filoher rajonary mampianina izay nilaza nandritra ny fampelezan-kevony tamin'ny fotoanandrony fa telo volana ihany dia ho fona ny delestage dia nilaza izy fa toa misy zavatra tsy mazava ka mila atao fanadiadiana ity fandanian-tsolika mio papana ao amin'ny jirama ity ity indray a resaka hafa n'ilay izy ny maharesaka hafa n'ilay izy a dia hoe tsy ampy ny angovo izay oentina ampiodina izy ireny zavatra makaka dia izao ny angovo izay nampiasaina tamin'izy io a eo amin'ny 6000 metre cube eo enina arivo metatra cube isam-bolana tao anatin'izay ray ro volandray a niakatra tapaka ilay izy a lasa 6000 metatra cube ny mpanjifa tsy mitombo ny vola miditra tsy mitombo a za dia fanampanao fanadiadiana hoe anjany manao fanadiadiana mahakasika an'izay a satria tafakatra any amin'ny enina lavitrisa ariary tatony aritariana zany elanelan'izany a ary mahavariana ilay izy a zany rany a dia hiaraka ivory amin'ireo tompona andraikitrareo zany ampamory an'izy ireo a hijery an'izay a fa tsy maintsy vahantsika angaladaingana io zavatra io raha nanontaniana momba izany moa ireo mpiasa eo anivon'ny jirama dia nitovitovy avokoa ny valitenin'izy ireo tsy misy afaka ny anakana ny filotsy anao izany amin'ny maha orinasam-panjakana ny jirama atreto nefa aloha tsy mbola fantatra izay fotoana anaovana izany fanadiadiana izany tsy mbola fantatra ihany koa izay kabine d'audite hiandraikitra izany raha ny marina izany dia tsy misy fahadisoan'ny fanjakana malagasy loatra ity fatapahanjiro ity raha arak'izao fa mety ho fahadisoan'ny tsy fahaiza-mitantana eo anivon'ny jirama dia ho hita eo ny toyany fa ny mpanjifa mandoa vola isam-bolana dia miangavy mba handehanany jiro sy rano ara-dalàna noho ny fitadiavana izay miankina betsaka amin'izany eo amin'ny lafin'ny politika kosa indray nanao fanambarana androany GPPO na ny vondrin'ireo antoko manohitra ny fitondram-panjakana fa tokony ho tanteraina izay voalaza ny lalàna amin'ny fametrahina ny lehiben'ny mpanohitra ho filoha lefitra fa fito eo anivon'ny antenimiera-pirenena no hamafisin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena ihany koa izany Andriamatoa Jean Max Rakotomamonjy fa tokony ny fampiarana io lalàna io amin'n'ity resaka fanoherana ny fitondram-panjakana ity fanadiadiana miaraka amin'ny ainan'irina Ratsimbazafy tokony ampiarina ny lalàna raha ny fanazavan'ny vondron'ny antokom-panohitra GPPO efa mazava raha teo ny voalaza ny lalàna fa ireo antokom-panohitra efa nanambara teny amin'ny ministeran'ny atitany fa mpanohitra no misafidy ny lehibeny io lehibeny io noho izany no hitanany andraikitra mahafiloa lefitra fahafito azy eo anivon'ny antenimiera-pirenena tsy tokony hisy noho izany ny filazana fa tsy maintsy solombavam-bahoaka ao anatin'ny antenimiera-pirenena ankehitriny no hitana izany andraikitra izany sy ny ho filohan'ny mpanohitra ny fitondram-panjakana ireo solombavam-bahoaka sy ny antoko politika misy azy hatramin'izao na talohany nahalany azy ho solombavam-bahoaka dia tsy nisy nilaza na iray azy fa nohitra ny fanjakana ankoatra izay momba ny hevitra na avy momba ity fanoerana ity izay navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana dia notsipahin'ny GPPO ny mety ho fampiarana ny fanjakana izany nisy ny atao hoe aviana avoaka ny ACC farany teo hoe tsy maintsy parlementaira ny ao anatin'io zavatra eo ny tia ny GPPO marina dia ity avy ny zavatra iny fa tsy verdikta zany hoe tsy didim-pitsarana naroso ny ACC ny fahitan'ny heviny anjaran'ny fitondram-panjakana manaraka na tsy manaraka an'izany manao fantana mafato ny fitondram-panjakana raha manao an'izany ny antony dia ity efa misy loi de l'opposition fa statut de l'opposition fa mipetraka faharoa ny fitondram-panjakana mihitsy nanao antso appela publiquement ambony be fa miantso ny antoko politika légalement constitut amin'ny firenena raha ohatra isy mpanohitra irotsaka andanin'izay ny filohan'ny antenimiera-pirenena raha nanontaniana dia nanazava fa efa voafaritra ny lalàna ny fisian'ny mpanohitra ka tsy maintsy ampiarina tsy mametraka olana ny amin'izany raha teo ny antenimiera-pirenena ilaina ihany ny sinny mpanohitra mba isehoan'ny iny ity hevitra vaovao eo amin'ny fandehan-draharaham-pirenena satria moa koa zay no ilaina amin'ny fampandehanan-draharaha zany mba tsy hoe feo anankiray ihany no hoeniny ny hoeno eo amin'ny fandehan-javatra zay akory tsy ianao hoe ranny kopaka tonga namana vao mavomavo raha ny fanazavan'ny GPPO dia tsy tokony ho isy ny mpanohitra milaza fa tsy andray io andraikitra ao amin'ny antenimiera-pirenena io satria dia ny fanjakana indray no hametraka izay olona tiany hitany io andraikitra io tokony ho isy noho izany ny firaisankinan'ny mpanohitra anendrena izay mety ho filohany
ary tsy maintsy olona no safidininy antokom-panohitra ary tsisy olombavam-bahoaka ankehitriny no isahana io toerana mahafilony ny mpanohitra io. Efa dia antsika kosa indray ny lafim-baovao iompana indrindra amin'ny fahasalamana. Olona miisa fito no matin'ny pesta tany amin'ny kômina roa ao amin'ny faritry Bongolavy iny amin'izao fotoana izao raha ny fanambarana izay nataon'ny prime ministra sady ministry ny fahasalamana ihany koa Maly Ariva. Telo ambin'ny folo ankoatra izay ireo marary voamarina fa voan'ny pesta ary fito ambin'ny folo kosa ireo tranga mampiahiahy. Na izany aza nefa dia efa misy ihany ireo sitrana izay miisa valo. Raha ny fanazavan'ny prime ministra hatrany dia no ny torotaneto no nahatonga ny pesta satria manantona ny tanàna ny voalavo rehefa main'ny tanety izay fonenan'izy ireo. Ny parasy avy amin'ireo voalavo ireo moa no mamindra ny pesta amin'ny olona. Amin'izao fotoana izao dia efa voafe raha ny fanazavan'ny prime ministra hatrany ity trangana pesta any Bongolava ity fanampanazavana. Ankehitriny dia efa voafe ny fianak'io trangana retina any Bongolava io. Na izany aza entanina ny vahoaka anaraka izao toromarika manaraka izao. Voalohany, diovy ny manodidina ny trano ny fonenana mba hampandositra ny voalavo. Faharoa, miaraha miasa amin'ny mpiasa ny fahasalamana izay mikarakara ny famonoana ny voalavo sy ny parasy. Fahatelo, manaraha antsakany sy andavany ny toromarika ireo mpiasa ny fahasalamana izay vonona andray ny marary mampiahiahy. Zay no kasika niny mbola hotoizantsika hatrany izay lafi ny fahasalamana indray a androany andro iraisam-pirenena natokana ho an'ireo marenina. Tsy mitsahamitombo ireo olona marenina eto Madagasikara raha nambaran'ireo tompona andraikitra avy eo anivon'ny federasion'ny marenina eto Madagasikara hatrany. Isan'ny olana goavana sedrain'izy ireo noho izany tsy fahampin'ny mpandika teny ary eo ihany koa ny tsy fahampin'ny sekoly fanabiazana natokana ho azy ireo. Fanampanazavana makasika izay avy hatrany. Ny iray isan-jaton'ny Malagasy izany hoe olona manodidina ny roa hetsy amin'izao fotoana no marena eto Madagasikara raha ny antontanisa farany navoaka ny vondron'ny iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana na ny OMS. Raha ny fanazavan'ny filoha-lefitry ny federasion'ny marena eto Madagasikara dia isan'ny olana goavana sedrain'izy ireo ny tsy fahampian'ny mpandika teny sy ny sekoly fanabeazana kanefa tsy mitsahamitombo ankilan'izay ireo olona marenina eto amintsika. Efa maro ihany ireo hetsika fanairana nataon'izy ireo tamin'ny mpitondra fanjakana ho fitakiana ny zon'izy ireo saingy tsy mbola nahazo valiny. Izay atao federasiona efa tena miezaka mihitsy mandondona ny fanjakana zany hitaky ny zona io fa hatramin'izao aloha ohatra zao ao anaty lalam-pandrena zao dia mbola tsy voalaza mihitsy hoe ny teniny tanana malagasy dia azo ampiasaina hoentina mifandray etiko dia mbola andrasana ihany izay hatramin'izao. Dia isan'ny etaetan'izy ireo ihany koa ny partany ny fandika teny amin'ny fahitalavitra rehetra ary amin'ny fiainana andavanandro mihitsy. Mitovy amin'ny olon-drehetra ihany mantsy ny olona marenina hoy ny tompona andraikitra avy eo amin'ny federasionna mananjo ahalala ny vaovao sy ny zava-misy eto amin'ny firenena. Saingy noho ny tsifisiny izay mpandika teny izay nefa dia voafetra ny fahalalan'izy ireo raha ny vaovao an-tsary manokana no resahina. Fa be dia be mihitsy ny vaovao tsy fantatray na politika io na vaovao samihafa zany dia tsy isy mpandika teny mihitsy izay ny tena mba hitahitanay maika aloha zao. Faharoa manaraka izany a dia ianareo amin'ny televiziona koa mba sisoratra mandalo iry ambany iry mba manampany akora indraindray. Mariana farany eto Madagasikara manokana dia ny menan'ny Jite no tena tranga matetim-piseho mahatonga ny faharenenana be indrindra ankoatra ny koa davareny sy ny fahanterana. Any Mahajanga kosa dia nitsidika ny seranan-tsambon'ny Mahajanga ny tele-jeneraly ny Douane nijery ary nizahy fotony ny mikasika ireo hazo sarobidy sy ny vary izay miteraka resabe ao amin'ny seranan-tsambo io. Taoriny ny fidinana fanamarinana nataonay mpanao gazety dia tia amin'ny fahatseranana andro vitsivitsy lasa izay mahakasika ireo entana ao sy vary eto antoerana. Nidina ifotony nijery izany dia tia ihany koa ireo tompona andraikitra isan'ambaratongany ny farany herinandro teo notarihany tele-jeneralin'ny Douane Andriamatoa Ajarizaka Raminomamina sy ny lehiben'ny faritry Boeny. Niaraka tamin'ireo tompona andraikitra avy ao amina sabatra raha maromaro eto antoerana toy ny avy ao amin'ny commerce, ny santé, ny gendarmerie
gendarmerie sy ireo mpanjara tompon'ny ireto azo eto amin'ny aladoany ireto. Notsidiana sy nomarina voalohany ireo conteneur misy ireo azo miisa 70 sy 200. Tsy nisy nipika ireo conteneur naniray azy. Nosokafana mihitsy aza mony aro tamin'ireo. Nijerevana ny atao anatiny ary nanamarinana ihany koa ireo azo hoe palisondra sa bolabola araka ny tsao mandeha. Yampony andalovana ty mazonga moa ny jerenro azo ireo sy ilay vary. Teto ihany no marinina ihany koa ny mahakasika ireo vary simba napetraka teto amin'ny doanina. Miely ihany koa mantsy ny tsao amin'izao fotoana fa efa miparitaka eto Madagasikara ireo vary ireo. Vary ity no asiteny dia izy moa hitantsika. Iza indrindra ny mikasika an'iny ary verentsika indray ny sehatriny hotsihotsy diantsika ny mikasika ny fampianarana satria dia nivoaka ny listra faharoa amin'ireo afaka ny fanadinana seconda nandritry ny fanadinana BEPC teo arahantsika vetrany ny tatitra mikasika izay. Ny ampy indray ny listra ireo mpianatra tafiditra ao amin'ny klasy seconda tetsy amin'ny lycée moderna Pefilou na LMA. Ny tsy nahatongavan'ireo mpianatra afaka tamin'ny listra voalohany hisoratra anarana teo anivon'ireo sekolim-panjakana eran'Antananarivo no antony nisian'ny listra faharoa raha nambaran'ny tompona andraikitra teo anivon'ny LMA hatrany. Raha hoanin'ity sekoly ity manokana, miisa 30 ireo ankizy no raisin'izy ireo tamin'ity listra faharoa ity. Rehefa maka ankizy arivo ny sampanakatampemedisy dia nefa amin'ireo ihany ankizy fa misy ankizy zany izay mijanona any amin'ny sekoly zay tamin'ny faran'ny herinandro taony nivoaka ny listra faharoa idirana amin'ny klasy seconda teto amin'ny LMA. Raha jerena nefa dia tara izany satria efa iray volana mahery izay no nivoahan'ny listra voalohany. Ny fiandrasana ireo antontany safarany teo anivon'ireo lisea mpanjakana maro teto andrenivohitra no isan'ny antony nahatara izany fivoahan'ny listra izany raha nambarany tompona andraikitra trany. Ireo ray aman-dreny mpianatra kosa dia efa tsy tafandrimandry ny andro ny fivoahan' izany listra izany. Tapolana zany zay mivezivezy dia misy deuxième liste dia manontany ery amin'ny vavahady efa mivoaka dia amin'ny herinandro dia miverina aty indray efa mivoaka dia amin'ny herinandro dia miverina aty indray dia mandra dia olona indray minay mokotany zao efa mivoaka dia zay avy satria izany hoe tia mihitsy dia miandro dia manakianao inscription any amin'ny sekolinay ao zay fa miandro foana hoe sedra mbaranina dia miandro teo dia. Efa ao anatin'ny fanomanana ireo antota taratasy ilaina amin'ny fidirana etsy anivon'ny sekoly ireo mpianatra rehetra izay afaka tamin'ity listra faharoa ity. Raha ny eto amin'ny LMA manokana dia voafaritra ho amin'ny alatsinainy fa 9 Oktobra izao ny fidiran'izy ireo. Falafom-baovao hafa kosa indray, taoriany nananganana ilay fohibe fandinana ny fako ho lasa arina fandrehitra sy ilay fohibe famokarana ireo fitaovana ilaina amin'ny andavanandro na ny mobilier urbain dia olona miisa 50 no nahazo asa ary mponina manodidina ny 2 alina kosa no nahazo tombony sy ny sitraka izany. Mariana moa fa efa miparitaka amin'ireo faritra maromaro eto andrenivohitra ity tetikasa ity izay tafiditra ao anatin'ny fiarovana ny maro. Ny fanentanan'ireo mpanjifa, io no mbola olana goavana sedrain'ireo orinasa malagasy. Tahaka ny eto amin'n'ity fohibe mpanodinana ny fako sy ny potika saribao ho lasa arina fandrehitra iray eto amin'ny fokontanin'Andriamanalina afony ity. Betsaka ny akora saingy ny mpanjifa ny vitsy hoy ireo tompona andraikitra satria tsy ampy ray isan-jato akory ny mpanjifa ny vokatra. Vokatra izay mariana nefa fa mitondra tombony lehibe amin'ny fiarovana ny tontolo iainana satria mampiaina ny fanapahana ny ala, manadio ny tanàna ihany koa ary mampiaina ny fako miparitaka etsy sy eroa. Mariana moa fa ankoatra ity fohibe fandinana ny fako ity dia ahitana hivotoeram-pamokarana ireo karazana fitaovana ilain'ny olona andavanandro ary iraisany daholobe ihany koa ety an-toerana. Izany rehetra izany dia tafetitra ao anatin'ny tetikasa fiarovana ny maha olona avokoa. Hitantsika moa fa teto koa anisan'ny nahazo an'ilay tetikasa hoe lalakely
mifaty tsara amin'ny tetika asan'ny lalakely ny amin'ny manamora kokoa fanadiovana fandofana ny fako izay rana amin'ny RFD fanodinana ny fako izay rana amin'ny centre ary ny fanjifana an'ilay vokatra azo avy amin'ilay fako izay rehetra izay dia mampirisika ny olona izany hitandrana kokoa ny fadiovana sy hanadio ny manodidina anazy sy ny kartie misy anazy ary manaina ny isan'ny fako izay fantatsika fa mampitaraina ny samyvany fandofana anazy ary misy koa ny fako izay tsy azo ny samyvany any anatin'ny kartie. Hatramin'ny sinity tetika city tamin'ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo dia olona misy roa alina no efa nisitraka ary nahazo tombony tamin'izany. Mariana fa ankoatrany eto amin'ny fokontanina andramanalina foany dia ahitana fohibe tahaka izao ihany koa ny ao amin'ny fokontanin'ny 3G Angar sy ny etsy amin'ny fokontanina anaty azo isotry. Fa anisan'ny asa tanana ankafizin'ny Malagasy kosa ny taozavatra vita amin'ny alalan'ny tandrokomby. Olana ho an'ireo mpanao asa tanana eto amintsika nefa ny fahalafosan'ny vidin'ny akora fototra izay fampiasan'izy ireo fanadidiana makasika izay no entiny miaro soratra ravaka. Sady mivarotra no manao asa tanana vita amin'ny tandrokomby ity renim-pianakaviana ity, ankoatra ny Mahajanga, anisan'ny toerana fakany akora fototra ihany koa iny faritra atsimon'i Madagasikara iny toa an'Antsirabe sy Toliary. Manodidina ny arivo ariary, hatramin'ny efatra arivo ariary eo no ividianan'ny iray kilao amin'ny tandrokomby. Amin'izao fotoana, mahatsapa ity mpanao asa tanana ity fa mialafo ny vidin'ny akora ampiasain'izy ireo. Aleon'ireo mpamatsy tandrokomby alefa any ivelany vokatra io satria ny any mahavidy avo roa eny. Ny olana sedrainay mpanao asa tanana amin'ny alalan'ny tandrokomby izany dia maro ireo mpanondrana tandrokomby izany, bruta mandeha mankany ivelany dia mahasahy ny vidiny lafo. Dia izay izany lasa mifaninana amin'ny zareo dia raha vao tsy mahasahy ny vidividianan'ny zareo dia tsy mahazo an'ilay akora tsara. Samy azo amboarina amin'ny alalan'ny tandrokomby avokoa na ny haingotrano na ny kojakoja fampiasa ao an-dakozia, ny kilalao na ihany koa ny firavaka. Mitaky finiavana ary mandany fotoana tokoa ny asa tanana ka izay no mahatonga ny vidiny ho somary lafo matetika. Na izany aza, nanamafy ery lalasa ondra fa ankafizin'ny Malagasy ny asa tanana vita amin'ny tandrokomby. Anisan'izany faniry ka ny bokotra vita amin'ny tandrokomby teto no nahasarika azy indrindra. Voalohany indrindra aloha Malagasy anazy dia hoe zavatra tsy dia fahita koa izany fa tsy ilay zavatra hoe efa hita andavanandro ireny. Izay no mahavoasarika anako dia ilay izy koa tsara tarehibe dia tonga dia voasarika be aho. Nanomboka tamin'ny taona 1957 sy 1970 ery lalasa ondra no nifototra tamin'ity asa tanana ity ary izy no mamatsy ny mpivarotra tao zavatra sasany eto andrenivohitra sy Anosibe. Tsy mbola manana lalam-barotra izy raha ny fitantarany saingy misy amin'ireo mpanjifany no mitondra ireto vokatra vita amin'ny tandrokomby reto any amin'ny nosy La Réunion. Farany kosa any ivelany. Mitoetra ny fipoahana volkano ao Japon amin'izao fotoana izao ary efa mahatratra 30 mahery ny olona maty vokatra izay fipoahana izay. Ankehitriny dia atahorana ny tsy hananan'ireo mponina ao an-toerana toeram-ponenana intsony. Vao mangirany ratsy androany dia mpanafitra miisa 50,000 no niakatra teny amin'ny Mont Ontake no ny fiakaran'ny fofon'ny soufre tao Japon. Olona 10 no niherendoza ny sabotsy lasa teo no ny fipoahan'ny volkana tao an-toerana. Hatramin'izay nisy ny volkana tao Japon izay dia olona efa maro no tsy hita popoka ary efa olona 30 mahery izao no maty. Volkana miisa 70 mahery no nipoka tao amin'ny Mont Ontake ary ireo mpitondra fanjakana dia tsy mbola manana vahaolana momba izany. Raha nambaran'ny Toshitsugu Fuji, tompona andraikitra misana ny famantarana ny toetry ny andro, dia ny fipoahan'ny volkana tao Mont Ontake dia tsy fantatra mialoha ary tsy hananana isa mazavatra eto ny momba io tranga io. Ankehitriny dia miakatra iray hatramin'ny 3 ny abon'ny mety sy ny volkana ao Japon izay midika fa loza ho an'ny manodidina. Manomboka mitaintaina hatrany ny mponina ao an-toerana ary ny fanadiadiana nataon'ny governemanta dia 80% ny mponina no tsy manake alofana raha mbola mitohy izao fipoahana volkana izao. Famitam-baovao voaraintsika avy tany amin'ny polisim-pirenena kosa mikasika ny fankalazana ny 50 taona na nisiny ny polisim-pirenena ny talata
telopolo ny volana septambra izao raha tsy ahivana dia hanaritra ny fanjanahantany dia nivondrona tao anatin'ny atao hoe sûreté générale ny polisy tao anatin'izany dia ny frantsay sy ny sénégalais no tena niasa tamin'izany tao ry ny fahaleovantena kosa ary indrindra tamin'ny fahatelopolo ny volana septambra raiky ambinimpolo sy sivanjato sy arivo no novaina ho direction de la sécurité nationale ary tao ambany fiahinny ministeran'ny atitany ny polisy mpirenena tamin'izany ary izay indrindra no antony hanaovana ny fankalazana isaky ny fahatelopolo ny volana septambra arak'izany dia isy ny fanamariana izany andro izany toa ny hazakazaka izay ho atao eny anosy eny amin'ny faritra ny farin'ny anosy zany manomboka amin'ny enora maraina isy ihany koa ny fiahonana ara-panatanjahantena toy ny baolina kitra basket ary atletisma ary karakaraina ho atao ny sabotsy zao izany ary ity etsika ity fankalazana ity dia ho hanamafisana ny firaisankina eo anivon'ny polisy mpirenena mba fototry ny fandriam-pahalemana sy ny fandrosoana sendrikelintsika eo anatin'ny dokam-barotra iverinetian sonia hitondra ny portrait ho avy eo ihany koa ny vahintsika rehefa eo ary